Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Mankatsitra kanao trano miaraka amin'ny lokary la voix de Madagascar amin'ny alalan'ny tvmata.com sy radiomata.com. Ho fanatsarana ny fampidirambola amin'ny kitapomolam-panjakana amin'ny alalan'ny hetra dia nanamafy ny fiaramiasan'izy ireo ny avy eo amin'ny sampandraharaham-panjakana miantsidiny fatitseranana sy ny sampandraharaha-foiben'ny hetra. Ny fototra amin'ny fifanakalozam-baovao, ny fifanakalozana traikefa ary ny fiarahana amin'ny fanaovana fitsiriana eny anivon'ny orinasa izany. Mitondra fanampim-panazavana ny talen'ny sampandraharaham-panjakana miadidin'ny fatitseranana raha miny manana ajarisaka. Nampakevitra izany izay androany a fa ny donné mahakasika ny importation ana société anankiray ohatra donné rehetra zany a avy aty amin'ny douane dia arefany amin'ny amboa arefana anomboka izy io tao aloha fa fanatsarana no atao fanatsarana zany a no atao amin'izay transfert anato izay toraka izany koa ny donné verina hoe anana ny ao amin'ny direction générale des impôts dia alefa ihany koa makaty amin'ny direction générale de douane. Ihina ny anton'izay, ny anton'izay a dia mba voalohany a anatsarana ny fampidirakevitra fampidirana ara-tseranana amin'ny ankapobeny zany satria miverina hoe a tokony andoa hetra sy ara-tseranana araky tokony ho izy ny mpandraraha tsirairay avy a zay miasa eto Madagasikara mba tsisy n'izay mety osika amin'ny endriny samihafa dia tena ilaina ny fanapetraha an'izay a ary efa nanomboka ho ao fa antsaraina bebe ko zay ny anankiray. Ny faharoa dia mahakasika ny fifanakalozana traikefa, fanakalozana traikefa mafisina ihany koa zany io a zay fifanakalozana traikefa izay hoe manahoana moa zany a ny mahakasika ny régime doane samihafa reo, inona no tsara fantatry ny mpiara-miasa ao amin'ny ampô makasika an'ireny a mba afahany manamarina araky tokony izy a zay hetra tokony ampidirin'ny mpandraraha ireny. Ny fahatelo lehibe koa tsara fantatrytsika dia mahakasika an'ilay fiara-miasa mihitsy manomboka zao zany zay a rehefa anao contrôle any amin'ny entreprise ireny contrôle ireny any ankamaroany a dia hiaraka ny plasan'ny impôt sy ny douane dia fanafaritana teto hoe misy orientation stratégique tokony ampidirana azy fa sanatrin'izany tsy hoe anao contrôle amin'ny anjambany akory zay fa dia apetraka mazava tsara zany a ny fomba fanampiakarana an'ireny ary manararoatra ihany zahay a manao antso andro mpandraraha sanatria akory sanatrin'izany filambany na hoe fampitahorana fa verina ihany a ny apiditra ny volam-panjakana raro tsy hitsiny a no antony a anaovana izany fiara-miasa zany. Tsy tratra kosa ny vinavina napetraky ny sampandraraha miadidin'ny fahatseranana hatramin'ny faran'ny volana septambra teo. Andriamatora miny manana ajarisaka hatrany no mitondra ny fanazavana. Statistika ny amba no omena anareo hatramin'ny faran'ny volana septambra dia eo amin'ny 980 milliards eo no moeritrereto izany. Ny tratra zany hatramin'izao a dia 818 milliards misy 162 elanelany aho zany a dia raha tsika mahafantatra karaha ny atao hoe suspension amin'ny taxa petrolera mbola mitoy zany izy a fepetra raisiny fitonam-panjakana zany zavatra zay a efa zasitika loatra misy any amin'ny raha total zao izy a 2012-13-14 misy any amin'ny 280 milliards any oza tsy voaloha zany. De koa moa zany a ny tombo ny entana nipitra fa fa nibetsaka tamin'izay a de reo matière première sy charbon de terre angany ampiasain'ny orinasa mbatyvy avecre vidabe ny problème koa ny importation a fa araky ny fantatsika zany misy n'ilay tsinao hoe loi sur les grandes investissements miniers sy mando ambatserana
nie pamięta. Tym była ranza, grupa, nie podasz rządzenia, Żydem, klasykiem. A partizan, zna to? Nie powiem, a nie tak. Ny talent sampanjara fui penetra kosa no hitondra fanazavana mahakasika ny vinavina amin'ny fampitiraketra hatramin'ny ny volana septambra efatra amby folo sy roa arivo iny. Ny fampitiraketra ndray dia amin'ny volana farany volana septambra ampitahina amin'ny loi de finance sociale izy dia tratra eo amin'ny enina amby valopolo isan-jato ny prévision. Prévision fin septambre par rapport à la loi de finances initiale.